Haintsika manko zany tsy hankasitraka Tompo Zanahary alohan'ny hitenena fa tsy maintsy mankasitraka ary midera Azy isika satria mbola velo fo aman'aina na dia misy ny sedra misy ny alahelo izay mandalo amintsika ankasitrahantsika ny Tompo Zanahary izay zavatra izay. Eto aho teny kely izay hafafiko ary teny kely izay hapitako amin'ny ianareo ray aman-dreny, ianareo manampahefana sivily sy miaramila, ianareo tompo tompon'andraikitsy sa tompon-toerana moa ty azo ilazana anareo. Ialako tsiny aloha fa mety hihantra amiko Ilay 24 24 mois sursis iny satria tsy ho sazy mihantona iny fa mety ho sazy mihantra. Ny tenako dia manome manome fe-potoana kely aloha. Fe-potoana kely. Hainareo izay hoe manao akory PDG Andry Biahary lafa manome fe-potoa. Manome fe-potoa kely aho ho ahinareo satria nanorango tamin'ny maraindray izahay nanao antso avo, nangataky ny soloho aminareo amin'ny raharaha mahakasiky zanakinay, zafinay a Toliara ao. Laha olombelo mana fo manan-tsay nareo, nitera-bata ary ny laha niterak'anaky, Mana taranaka mba mandiniha ary mba mieretsereta. Tsy vitan'ny olo fa sahira amin'ny tsy fahitahantianany dia mbô mahafinaritra ary mety aminareo mijery an'ireo olo ireo mibabobaboka amin'io goudron io eo. Olombelo manahaka antsika ireo. Nareo laha niteho nisambotra anay satria nanelingelina ny fipetrakinareo amin'ny sezanareo ao zahay, nareo laha laha te hananambotra anay fa manohitohina ty raha ataonareo zahay, nareo laha niteho nanambotra anay fa ta zahay mampiborida ty raha ataonareo amy Toliara io eo. Ny hainareo tany misy anay. Tsy nanaranareo fe-potoa zahay na tsy nanaranareo lera ary tsy nanaranareo lalàna. Niavy nareo amy ty andro haly nanambotra anay. Amy vakimira haly nareo nihainareo ty nanao sesitany anay. Ka fanova sesitany io raha fa hainareo. Nareo mpitandro filamina Toliara o. Io sesitany fanatera fa tsy nataonareo olombelo koa hoe Andry Biahary manabataba anareo io, mampiborida ty raha ataonareo io fa nataonareo sesitany miaraka amy ty zaza menavava. Ka eto aho dia mametraka. Dia za aloha voalohany mankahery ireo rahalahy anabavy ray aman-dreny, zay, zoky, izay mitoko ary manao toko lava, zaho tsy manenky ary tsy tiako le hanaovany hoe manao aritory izany, mbo tsy nisy faty olo ao, zany zaza zany mbo ampelatanan'ireo azy manao mahitsy ireo. Fa ny raha mahagaga anay, ino mahatonga an'io camera de surveillance io tsy confisquer? Mahagaga anay, ino mahatonga an'io hotely Mayana io tsy voakitiky ary tsy consfisqué ny zavatra misy ao nefa riarahantsika maheno ny antso an-tariby izay nataon'olo taminay tetoa. Niarahantsika maheno ty antso an-tariby nataon'ny tompon'anaky hoe lafarozy baka am hopitaly eo nanaraka an'io tobily io ty adiresy nivolanin'olo amin'io hotely Mayana io. Avy am Mayana hotely olo dispari le zaza sy le ray sy le olona nitondra anazy. Tobily ro tsatsy am gymnase any, soit disant tsy haiko gymnase ou paletivier. Donc zany tsy misy ny olona ampiantranoa ny hotely io zany tsy misy fiche de police ao. Tsy misy camera de surveillance io. Nefa raha fijerevana an'io hotely io, hotely raitra ary misy camera. Ka sao de mba ho ray tsikombakomba koa nareo mpitandro filamina? Sao de ho ray tsikombakomba koa nareo iaby ao satria fa mahavoatonotono anaran'olo izay malaza am tanà Toliara io ao. Ka eto aho Mametraka an'izay fe-potoa zay. Jusque avy aty hamaray, mbo tsy misy lalam lalam-bato, lalan oridia mahakasika an'io anaky Zafy io. Tsy nareo ty nametrara Zanahary io, laha naboaky Zanahary io bakany tsy nataon'izay hataonareo anaty poketra. Fa laha naboaky Zanahary io hampinonoa ty reniny, ho tarimia ty babany. Tambotsy ty hamaray. Tambotsy ty androany. Avy ty hamaray. Mbo tsy misy io jusqu'à hamaray midi hoe aia ty trace io ary aia jaza io, tsy mimpoly amy reniny eo manahaky nangala azy io. Ary tsy hainay hoe ia ty olo nangalaka azy. Matoa nareo tsy mahasaky miboaky na amy tele, tsy mahasaky miteny na amy tele na amy facebook na amy ino, dikan'izany nareo combine raiky amin'io. Ary melohinay tanteraky. Defa vohaonareo prison io fa tsy maintsy ho avy a Toliara any ty vatako. Na mbo tsy vita ty liako noho ty asa ataoko atoy, tsy maintsy ho avy a Toliara any ty vatako. Jusqu'à maray midi zahay mbo tsy mahare vaovao hoe aia ty tany misy ajà io, ia ty olo nangalaka azy, de ia ty ray tsikombakomba aminy, manao akory fandehany raha tanàny voatono iaby iaby reo. Lafa tsy henonay vahoaky io, indrindrindra ty vatako aho le alako ty taolany, Lafa tsy henonà io, zaho tsy maintsy avy. Na mbo tsy vita ty asa ataoko atoy noho ty liako atoy, zaho tsy maintsy avy a Toliara agny. Voanareo sandra ny prison io satria ha hahantsanareo amiko 24 mois io. Fa izao aby ty fanafy hanamasinanareo ty aolinareo, ty haja voateraky ro alanareo hanamasinanareo ty aolinareo. Satria fa mariny re monument ty a! Satria fa mariny fifidiana ty a! De ho masiny ty aolinareo aty aja minono vo nateraky ro ilà ty ombiasanareo zany. Sa ino hataonareo ino moa aja io? Nareo tsy manana anabavy, tsy manandongo la hampiterahinareo. Fa tsy tiananay ty zafinay ro hongahinareo. Laha mbo tsy misy vaovao ho ahintsika vahoaky Malagasy, ho ahintsika vahoaky Toliara izay mijoro devant ny clinique io. Ataovinareo maheno olo aby aby ao zao am resako zao. Mety maro amreo tsy misy facebook. Jusque havaramy hamaray midi laha mbo tsy misy vaovao miboaka eo zaho Andry Biahary ho avy a Toliara any. Fa tsy maintsy haindrozy ty raha hiboaka ao. Ho maro ty raha manjiaky hiboaka ao. Lafa lerany tsy aboakindrozy io zaho avy any. Mavandy avao reo. Laha hanambonambo tsy olo fahatany nareo, hainareo ty raha misy amy Toliara io, hainareo ty trano misy ndaty amy tanà io. Laha hanao saron'ady nareo amy ty nda amy ty ty ndaty tianareo ho sambosambory amy tanà io, le igny nareo katikaty, ranger sy cagoule ino aby aby. Tampotampoka eo direct tsy misy mazava camera surveillance zao amy hopitaly io. Nareo iaby iaby force iaby iaby a Toliara ao zany tsy misy mahasaky mandeha maena ao, tsy misy mahazo manao saisie an raha io, tsy mahazo manao perquisition an'io io camera de surveillance io. Tsy mahazo mangalaky olo anatin'ny hotely ao ny vola, misy vavolombelo anie ao. Rain'io zaza io niteny ary nihenonareo tanatin'ny telephone tamin'ny tamin'ny maray teo. Mba kasihanareo vaovao moa jusqu'à havian'ny maray midi. Zay vo tena ho hitanareo hoe manao akory habiloka zao. Zay vo tena ho hitanareo hoe ty kay ndaty ty io viliny ty higadra. Fa laha mido ty arofo ke menamena zay, hidoke ty arofoko. Ary alohan'ny ty hidorona ty arofoko, alohan'ny ty fatezako matesamatesa rahavana. Aia rangahy lian'ny maray nanomboka tamin'ny maray jusque henany zao tsy misy vaovao aboakinareo mpitandro filamina ao. Tsy misy vaovao aboakinareo OMC ao. Fa la hamory dossier n'olo ze malay halanareo no noho ty olo manembasemba ty ty place nareo direct hainareo ty manamo sy mandefa olo zika Fianarantsoa zika Antananarivo mampilitsy olo Ambalabe ao ty raha ho izao tsy ameho tsy ampisehoanareo ty herinareo nareo manao manahery aby ao nareo generaly manao manahery ao mahay manambotsy olo fahatany io mba kasianareo vaovao hoe tsy hainay ary tsy hitanay ty porofo no ty tany misy ananay zafinay io zisika vety maraindray Hamaray midi aho vahininareo ary ho vilinareo lafo ty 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 alako baka atoy amity billet ho iaviako a Toliara ao. Vilinareo lafo. Sady leleo aheniko any toy tsy hivolambola fahatany etoa aho.